Ny vehivavy. Ny vehivavy amiko dia lazaiko aminao fa eva, eva eva, mihevaheva tsotr'izao. Tsy marim-pototra miteny izay ny tanany, baribaripoan'ireo any mba fananany. Toa olona tsy reraky ny mifosafosa. Sady izay indray tsy mety afa-trosa. Takoritsika atsy, resaka eroa. Porofony hatrany ny maha maivan-doha. Ireo mihanahana ka miantehatra aminy dia very katesizy hatrany amin'ny taniny. Vatana mianjaka, vava miantsy tiana, zany hono mantsy no fitaovam-piadiana. Izay ilombian-doha, avelany hiraraka. Manondro ilay fisainana sy toetra gaboraraka. Zany ny vehivavin'izao tontolo izao. Fa tsy izany kosa ireto manoloana anao. Mangataka vehivavy ireto itsany. Tsy mahatsiaro tena vehivavy. Toa hidoka tena kanefa dia lazaina fa vehivavy hendry tena manan-tsaina. Mataho-tody. Mino an'Andriamanitra, mandanjalanja teny, saina hahararitra. Maotina fitafy, tsy hoe fahalemen'ny vehivavy gasy ny tia manetry tena, fa Malagasy saina, vatana, fanahy, tsotra, mandefitra, nefa koa dia sahy handrava ny tsy mety, hanaraka lalàna, Tsy miamboho adidy amin'ny fitondrana zany izy ireo, atao indray mamaritra, hatreo la tianao, hatreo raha tianao ilay.